Ankafaliana indray ary no iarahabana anao manaraka ny fandaharana amin'ity anio ity ary miarahaba anao nahatratra an'ity taona vaovao 2022 ity miary mirary ny fahombiazana ny fahasalamana sy ny fahasoavana rehetra ho antsika. Ny toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka indray ary dia mbola ao anatin'ny volon'andro fahavaratra tanteraka isika, izany hoe mando ny atmosfera ary tsy marin-toerana izay atmosfera izay saika manerana Nosy ankoatra ny aty amin'iny morontsiraky ny atsimo andrefana iny. Ho an'ny rahampitso maraina ary dia somary mandrahondrahona izany amin'ny ankapobeny iny tapany avaratry ny Nosy rehetrarehetra iny ankoatra ny faritra Sava sy ny tendrony avaratra ary mety hisy sisan-doram-baratra izany amin'ny faritra sasany indrindra moa fa manamorona ny morontsiraka. Ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro dia Misy ny oram-baratra ho an'ny faritra maro, ny ampovoan-tany, ny tapany avaratry ny Nosy amin'ny ilany atsinanana iny. Aty amin'ny faritra Menabe sy Atsimo Andrefana, Androy, Anosy kosa no ho maina ary amin'iny Ihosy iny. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ary dia manodididina ny 29 ka hatramin'ny 31 aty amin'ny faritra afovoan-tany izay somary manevokevoka kely, torak'izany koa morontsiraka atsinanana 30 ka hatramin'ny 32. 31 ka hatramin'ny 35 kosa morontsiraka andrefan'ny Nosy raha toa ka 35 ny ambony indrindra dia any amin'ny faritra Menabe sy ny faritra Androy no ahitana izay. Ho an'ny alatsinainy kosa indray indrindra moa fa ny tolakandro raha ho an'ny maraina aloha ho an'izay alatsinainy izay dia mbola misy ihany ny sisanorana sisanoram-baratra ho an'ny faritra Sofia sy Boeny Betsiboka iny any ankoatr'izay maina fa raha ny tolakandro kosa dia misy ny oram-baratra Amin'ny faritra maro manerana ny Nosy, somary mandrahona mety arahana tandrifin-drahona ihany koa aty amin'iny faritra Ihorombe sy aty amin'iny Atsimo Atsinanana, Taolagnaro iny. Ny maina kosa dia amin'iny Menabe, Atsimo Andrefana ary ny faritra Androy iny. Ny maripana ho an'ny alatsinainy dia. 28 ka hatramin'ny 31 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, mihoatra ny 29 ny morontsiraka atsinanana ary mihoatra ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Tafakatra 36 kosa ny ambony indrindra dia any amin'ny faritra Androy hatrany. Amarana ny toetry ny andro ary dia ho an'ny talata dia ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy ny oram-baratra, indrindra moa fa ny tolakandro izay. Raha toa ka maina kosa aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana sy Androy aty. Ny maraina moa raha ho an'izay talata izay dia misy hatrany sisan'ny roambaratra ho an'ny morontsiraka manamorona ny faritra Atsimo Avaratra Andrefan'ny Nosy iny. Ny maripana dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 31 hatrany ny afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana ary 31 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefana. Mbola Ny Androy ihany no ambony indrindra ny maripana 36 degré celsius. Dia mankasitraka anao ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany. Manasa anao hatrany ho amin'ny manaraka indray. Mirary soa. Veloma tompoko.